Atoko ny isy ny politika entana narenana itoakarena sy ny resaka fisotomana ireo mpampiasa vola nanantsoana hoe incitation fiscale amin'ny ity taona 2020 sy 2020 ity ary nambara ny filohan'ny GEM fanampanazavana anatrehitra. Isan'ny elemanko fisotomana anankiray tokony ho resaka fohy io contrôle fiscale enao amin'ny avy harcèlement fiscale ary dia ekeko mihitsy ilay tena hoe harcèlement fiscale io. Ina zavatra mitranga tamin'ny tafavoalan'ny volana desambra tamin'ny taonasa ndraiky amin'ny roapolo sy roa arivo dia niazakazaka ny DGI direction générale des impôts nandefa notification primitive tamin'ny orinasa saky tena hoe ny orinasa rehetra angamba fa vitsena amin'ny rasa sana anankiray angamba ny orinasa de mba vitsina azo amin'ilay izy manazo mody dia mahatonga anay herisery zany ina ny antony satria nahoana no voalohany indrindra miazakazaka be anatiny tavavolo zany ny fanjakana de hoy ny fanjakana hoe satria nefa difa ny fanantaona dia efa prescrit zany a ny 2018 nefa tianay mbola contrôlera ny 2018 izay mahatonga anay hiazakazaka soit fa nahoana moa tsy natao atamin'ny voalohany taona premier janvier izy fa atian'ny farany taona vao mihazakazaka nanao a manao rehetra rehetra io faharoa ary tsy ny tena manaherana izy a rehefa jerena le notation primitive notification primitive nalefa ny DGI andreo orinasa rehetra zay hoe ho an'ny olona tsotra ho an'ny olona izay ataontsika hoe tsy de malala loatra ny momba fiscalité zay hoe mahatonga crise cardiaka ny izy satria lefa jerenao le redressement ataon'ny fisco zany hoe zaho tena mpanakolo olo zany c'est pas possible avy azy io fampiangana io hoe zao ny etra tokony nalohako zavatra mitranga zany de tsotra le contrôle nataony vazakana tamin'ny tafavolana farany tamin'ny taonasa raiky amin'ny roapolo sy arivo a zato isan-jato ny izy ireo dia contrôle sur pièce daholo zany hoe tsy nindra tany amin'ny orinasa izy fa le document voaraigny isam-bolana na isan-taona amin'ny DGI no ndraisiny a de hoe manao katsikely ao izy manao comparaison kely izy de hoe ty tsy mitombony ty dia atao le notification zany hoe tena tsisy fanadiadiana lalina zany nataon'ny DGI fa comparaisonna chiffre eo ampilatanany vitsivitsy a no nataony.